kabary zato teny arivo fatokana ihany marina tsy teny zavatra betsaka fa reto ny tsara hofantarina voalohany 450 maly tamin'ny fitoro ariva deny 30 35 39 48 manarak'izay any voasarika ho maly tao anatin'ny 535 7 13 16 33 34 efa mananikatra amin'ny fito amby roapolo tapitrisa mahery be zao ny cagnotte-tsika ho an'ny 535 20 millions d'ariary kosa ho an'ny 450 Bet261 dia tsy mitsahatra ny mamia fahafampo antsika rehetra amin'ireo karazana tolotra misy ao aminy amin'izao fotoana izao naizanaiza misy anao amin'ny fotoana rehetra milalaova amin'ny alalan'ny tranokalany Bet261 www.bet261.mg na amin'ny alalan'ny Orange Money sy M-volany Flash 261 andeha ataoko ny kajikajiko ary tsy maintsy mandresy miaraka amin'ny Bet261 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 dia manolotra anao bango le fianakaviam-beandreo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet tsy fanao mifidiny 2,000 ariary dia ilalao tsotra be tsy fahoarany tapakilanao ary safidura karatra bango kikisy sy moramora ny gain sy ny gain 2 ampifanapo izy roa ary fitambaran'izany ny vola mety ho azonao tsapatsapao vitanao miaraka amin'ny bango fa mety azonao hatramin'ny 4 tapisisa ariary be zao manatona reo toeram-panjara Bet261 dia tsy fano tapakilanao fa miandranao reo tapakila mahazo Bet261 mahazo sambatra ery misy ny atao hoe QR code eto amin'ny Bet261 aleva sara ny QR code ary avy hatrany dia mahazo ny programme sport sy hazakaza-tsoavaly ho aminy anio eo ny eo ianao aleva ary ny QR code eny amin'ny mpananjara Bet261 ahafahanao mijery milamina ny programme ho aminy anio sambatra izy mahazo sambatra ery sambatra izy mahazo sambatra ery raha vela misafidy ary anao dia inona tianao hoe mahazo amin'ny Presto sa PMU sa Loto dia ozy izy zay hoe voly zany fa raisy foana ny malagasy koa zao tena mbola anona atomboka antsika amin'ny PMU izy ity mifandaharam-potoana antsika ara-pitsoro zareo hiaraka hiazakazaka indray isika ao Compiègne hiady ny amboarany oazy eo ambony toerana marindrano mirefy valonjato sy arivo metatra izy io aokaviny misy ny tady 12 mipandray anjara mariana tsara fa tsy afaka mandray anjara non partant ny numéro 7 noho izany dia ny enao 12 zany izy ireo ho atsika rehetra manaraka ny anatasy dia réunion course 1 amin'ny telora latsaka folomitra eto Madagascar base ary 5 Johan 6 Théo belle chance andray 11 Michael Barzal na 2 Pierre Chaboudot ary 16 Thomas Tanemo sy mandeha dohatry darsa eto ny quintéanao 3 Stéphane Pasquier 9 Belz ary ny 8 Soumillon quel ny fanantenana ho an'ny 14 Nobili 12 Maxime Guyon ary ny 15 Maillot omena favori milaibe ianareo inona tsy teny hoe assuré fa inona fa ho tafiditra ao anatin'ny dimy tonga voalohany 2 Pierre Chaboudot 6 Théo Bachelot ary ny 11 Michael Barzalona ny numéro 13 Trulier no nahazo ny coup de cœur izany dia ho arahantsika indray zany eto ny quinté type mety andrafitra avy aty aminay Spapa 5 2 11 1 6 andeha raha ihany ka tanteraka ao anatin'ny Euro 2020 miaraka amin'ny Bet261 manomboka ny faraka ambin'ny folo ny volana jiona ka hatramin'ny faraka ambin'ny folo ny volana jolay raika amby roapolo sy roa arivo avy zao milalaova ao anatin'ny tranokalany Bet261.mg na ihany koa eny amin'ireo toeram-panjara Bet261 manerana ny nosy maro dia maro ireo safidy sy hery dalao azonao atao miaraka amin'ny Bet261 azadinoina ary Euro 2020 miaraka amin'ny Bet261 sambatra izy mahazo sambatra ery
azakazaka raha tosika ary tena ifanjevona tanteraka hatreto any eo amin'ny Premier League d'Angleterre mifandimby dia mifandimby ireo favori miezaka manatratra ny tanjona mba hakan'io amboara io miaraka amin'ny Chelsea isika rampitso izay fanatrika amin'ny Gunners na ny Arsenal mitonga ilany amin'ny Chelsea ihany nafinatra dia nafinatra ny lalao nionany tamin'ny Manchester City farany teo ankoatr'izay apitsika Serie A anankiray mba hampatsirotsiro n'andro zareo FC Torino hiatrika ny Milan AC na tsy manao Ibrahimovic dia antenaina fa afaty bola izareo Milanais amin'ny fotoana io manana cote 2.88 isika ho an'ireo lalao anankiroa reo raha samy tavavoaka zany Chelsea mazava ho azy aloha sy Milan AC dia io 2.88 io any ampampitombonao amin'ilay lelavola ho ampiasainao. Bonjour à tous, j'avais envie de vous parler aujourd'hui d'un match sympa, important dans le championnat anglais en première ligue. Man United reçoit Leicester et ça peut pas être décisif pour le titre malheureusement pour Manchester United, mais ils peuvent en cas de victoire prendre un peu d'avance sur l'adversaire du jour mais ça va pas être facile. Man United, c'est quand même 14 matchs actuellement sans défaite, je crois, d'affilée, 8 victoires, 6 nuls. Et alors qu'en début de saison, c'était très compliqué à domicile, ils sont sur 4 victoires à domicile d'affilée là. Donc je les vois vraiment gagnants. Leicester était bien et puis c'est cool un tout petit peu. Je crois que sur les 6 derniers matchs, ils ont dû gagner que 2 fois. Donc je vois Manchester United gagner et il y aura plus de 1,5 but dans ce match. Voilà, à bientôt en tout cas. Hey, sambatra izy. Mahazo sambatra ery. Elanyela tonga ihany ny fotoana hatramin'izay rehefa milalao ianareo na any amin'ny site zany na amin'ny telefona dia tsisy afa-tsy ny loto 535 ihany no afaka lalaovinareo dia le 450 na dia mba te hilalao sy andrianjara sasany dia hoe tsy maintsy makeny amin'ny point de vente ihany zay vao azo atao rehefa ohatrany dia tsy afaka milalao amin'ny site fa tonga ty fotoana zalahy efa sokatra soma tsara na ny powerball 535 ny 450 zay loto rehetrarehetra tianareo avy aty amin'ny bet 261 afaka milalao ianareo noho izany hatreto aloha dia mbola tsy disponible le izy raha ohatra ka milalao ianareo amin'ny Telma 5 kosa raha ohatra hoe amin'ny Orange Money dia misokatra malalaka ao antsika rehetrarehetra izany amin'ity anio ity tsy dio ary ny ao anatin'ny tranokalatsika milalao amin'ny telefona na eo ambony fandrina eny ianao dia sady makamaka eny ianao no afaka milalao ihany koa ireo karazana loto rehetrarehetra misy ato amin'ny bet 261 izany. Ny valiny fisariana ny 450 sika tamin'ny raika ambin'ny folo ora maraina 37 9 10 47 raha nilalao ianao tamin'ny ray ora 25 10 45 30 ireo zay tamin'ny teny kosa 12 23 21 37 ary ny 450 sika farany dia ny 21 40 28 47 omenatsika arapitsy toy izao ny valiny amin'ny fitoro ariva saingany 535 voasarika niaraka tamin'ireo anio dia ny 25 24 35 26 20 misy ny atao hoe QR code eto amin'ny bet 261 alevy sara ny QR code ary avy hatrany dia mahazo ny programme sport sy hazakaza-tsoavaly ho aminy anio eo ny eo ianao alevy ary ny QR code eny amin'ny mpananjara bet 261 ahafahanao mijery milamina ny programme ho aminy anio sady fiaraka foana saingy voafetra ihany ny fotoana ampatsahivina hatrany ianareo fa amin'ny ora mahazatra anareo toy izao dia tsy misaraka aminareo ity zanam-pandarina miaraka amin'ny bet 261 ity mbola misokatra izao ny toeram-panjara nisaka ny alatsinainy hatramin'ny zoma arareo tiavatrany ary izany fisikafany toeram-panjara izany magnoma koa manatateraka ihany koa isika satria isy zavatra mafana be ho atolotra anareo amin'ny volana jona iny zay aloha fa manao mandram-peona iray ny tenina koa ny namana sarindra miaraka aminareo to rampitso taky zao velomato